Fale miaraba tsika rehetra indray a. Ao anatiny izao fandaharana izao izay nanarahantsika nandritra ity herinandro ity fotoana maromaro a izay nafana nijery ilay lohahevitra makasika an'Andriamanitra fitiavana. Zava-dehibe ny fahatsapany ny voarin'Andriamanitra jasenao zany izay fitiavan'Andriamanitra izay, satria raha amerina tsy hafo isika dia izany indrindra no nahitantsika an'Andriamanitra sy ny teny mpitiavana izay nampiasainy izany fitiavana izany izay manolotra ho antsika tsy ny maso antsika ihany a fa tonga hatramin'ny aina, ary misy ireo toejahatra maro isan-karazany izay everina fa fanehoana izany fitiavan'Andriamanitra izany mba ho tsapantsika tsirairay avy. Koa fifaliana manokana ny manonona ny fahasoavan'Andriamanitra ho antsika tsirairay avy izay manaraka tsy tapaka, indrindra fa ao anatin'izao fotoana izay fiatombohan'ny sabata izao. Efa fantatsika moa izany, koa na izany aza dia anisan'ny fanomezana izay noho ny fitiavan'Andriamanitra nanolorany an'izany ho antsika ho asoanao a, izay fitinina amin'ilay teny hoe fitsaharana. Koa ahita izany fitsaharana izany tokoa ane isika mandritra ity fotoana mamy izay arahantsika amin'Andriamanitra itya, dia ny fitsaharana tokoa ny sabata izany. Alohan'ny rosontsika alandalina ny amin'ny lohahevitra amin'n'ity fotoana ity, dia manasanao ary mba iombona fa misy vavaka izay hotanterahy. Tompo rainay tsara indrindra izay any an-danitra, misaotra anao hatrany izahay ny fotoana mamy izay omenao anay ahafahanay mbola manamafy ny fanekena ny fahatsapana ny fitiavanao anay tsirairay avy. Mamela heloko mamindrafo ray malalo mba hatsapahanay fiadanana, indrindra ao anatin'izao fotoana ny fitsaharana izao, fotoana izay tiana indrindra mba hitombo aty anatinay tsirairay avy ny fahatsapana ny fitiavanao. Tonoana ny vavaka ao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy, amen. Zava-dehibe ho antsika ny fahatsapana izany Andriamanitra fitiavana izany. Marina fa ny voarin'Andriamanitra rehetra izay ny foroniny dia ny olombelona, zasenao zany no natao ahatsapa voalohany indrindra sy lalina indrindra ny amin'izay tokony ho tsapantsika ny maha-Andriamanitra fitiavana ny mpamorona. Zava-dehibe zany satria rano tokony ho izy ny fivavahana izay iainantsika, dia tsy tokony ho fivavahana amin'ny zavatra atao azy fotsiny fa hialoavany ny fahatsapana ny fitiavana izay asehon'Andriamanitra antsika ka mitaona antsika ho amin'ny izay moa ilay antsoina hoe valiteny na vokatry ny filoantsika, fahatsapana izany fitiavan'Andriamanitra izany. Ny lohahevitra izay tsindriana manokana amin'n'ity fotoana ity dia ny hoe fitiavana miasa. Misy fomba moa filazana azy amin'ny teny vahiny manao hoe un service rendu, satria noho ny fitiavana dia tsy misy tambiny fa mitarika hanatanteraka zavatra iray ho an'izay tiany. Andriamanitra ao anatin'ny fitiavana dia manao zava-dehibe ao anatin'izany antsoina hoe Andriamanitra fitiavana miasa ho an'ny voariny izany. Ny mpanao salamo dia manambara ao amin'ny salamo fa 8:28 manao hoe ry Andriamanitra izay miasa ho anay o,
tsapan'ny mpanao salama fa miasa Andriamanitra. Jesosy Kristy moa any amin'ny testamenta vaovao dia manao hoe izy miasa, ny raiko miasa. Tsy hoe mijanona fotsiny eo amin'ny sehatra asa famonjena izany, fa ny fikolokoloana ny andavanandrom-piainan'ny voary mihitsy. Alaivo sary an-tsaina ane ny ray aman-dreny izay manana zanaka marina fa tsy afaka hanana ny sehatra izay mandriamanitra an'Andriamanitra ny ray aman-dreny, fa misy sary izay azontsika angalana lesona. Fa ny zaza iray a rehefa teraka dia tsy mila ampianarina akory ho tia ny ray aman-dreny, fa ny ray aman-dreny dia efa mahafantatra ny tokony atao, ary izy amin'ny manatura azy dia ao amin'ny naturany mihitsy ny hoe tia ny ray aman-dreny. Fa arakaraky ny fitomboana manomboka manana ny fahalebiazany ny zaza ny olombelona iray zany miaina ao anatina tontolo izay misy hery miasa mangina manodidina, dia voatery ny ray aman-dreny miezaka maneo izany fitiavany ray aman-dreny zany ho an'ilay zana. Satria inona ny zavatra misy? Ity tontolo izay iainany fahavalon'Andriamanitra ity, indrindra tao aorian'ny fahotana izay fantatsika tsara, dia manana toetra mpanasaraka, manana toetra mpampisaraka, mampisaraka ny voarin'Andriamanitra amin'ny Andriamanitra mpamorona. Ka izany toejahatra izany no mahatonga antsika olombelona izay tokony hatsapa voalohany ny fitiavan'Andriamanitra io manjary tovariana, ka na mivavaka aza isika dia indraindray antony hafa no manosika antsika ho amin'izany fivavahana izany, tahaka ny hoe mba te hahazo zavatra, mba te hanankarena, mba te hahazo vady aho dia hivavaka, mba te hahazo an'izao aho. Misy indray karazan-javatra manao hoe tiako raha akasitrahan'Andriamanitra ny fiainako, tiako mariny manokana manoloana ny voary hafa rehetra ka hivavaka aminy aho. Mety tsara daholo zany tanjona izany, fa ny antony tsara indrindra sy mitombona indrindra eo amin'ny fivavahana dia ny fivavahana izay vokatra avy amin'ny fitiavan'Andriamanitra antsika, tsapantsika ka mitaona antsika hifantoka amin'Andriamanitra. Ao amin'ny mpitory teny toko fahatelo izay nosoratan'ny Solomona moa zany, mpitory teny toko fahatelo andiny faraika ambin'ny folo, dia milaza izy fa ny zavatra rehetra efa samy nataon'Andriamanitra homendrika amin'ny fotoany avy, hatramin'ny hoe ny mandrakizay aza dia nataony tao am-pony ny olombelona, fa tsy hitan'ny olona ny asan'Andriamanitra. Tsapan'ny Solomona zany lay manam-pahendrena fa Andriamanitra amin'ny fitiavana azy miasa amin'ny fomba rehetra ho an'ny voarina, dia manao izany tsy miandry antsika olombelona ahatsapa, fa ataony kosa izay ahatonga antsika, manampy antsika izy, maneho ny tenany amintsika izy arak'izay tokony hatakarantsika azy. Zava-dehibe zany, satria misy tokoa amintsika olombelona aingana kokoa ny fahatsapana no ny toejava-misy. Mety ho aingana kokoa ny fahatakarana zany fitiavan'Andriamanitra zany, satria mifanampy isika fampizara, tahaka izao ataontsika izao, izay mifanandramana moa dia amin'ny tsirairay avy, fa ny fampizarana no ataontsika. Mpaminany Isaia ao amin'ny Isaia toko faefatra ambenimpolo andinin'ny fahatelo dia manao hoe fahatr'izay hatr'izay dia tsy mbola renin'ny olona na roenony na hitan'ny maso izay Andriamanitra miasa ho an'izay miandry azy. Ny zavatra mahalasa saina dia zao hoe petraka amin'ny fanontaniana, tena tsy mbola takatry ny olona ve ilay fomba fiasan'Andriamanitra, sa ny olona mihitsy no misafidy tsy ahita izany? Manana safidy malalaka mantsy isika amaha olombelona antsika, ary mampiavaka antsika
amin'ireo voary hafa izany. Na izany na tsy izany anefa dia isika olombelona no afaka mampiasa feny vokatry ny fahatsapana sy ny fahendrena nomen'Andriamanitra antsika ary raha lazaina amin'ny fomba fiteny ara-pivavahana moa dia hoe vokatry ny finoantsika mihitsy no aneketsika manomboka eo amin'ny fisian'Andriamanitra sy ny fitiavana. Ka raha milaza ny mpaminany tahaka ny mpanao salamo manao hoe mbola sarotra amin'ny olona indraindray, mbola misy ny tsy mahatsapa, dia heverina fa izao fotoana izay arahantsika izao dia antenaina indrindra ampitombo ny fahatsapantsika ny izany fitiavan'Andriamanitra. Tena miasa ho antsika Andriamanitra, ary raha miasa ho antsika izy dia tsy miankina amin'ny fahatsapantsika ny asa ataony, fa miankina amin'ny fahitany ny fitiavany antsika sy ny fahitany ny masoa antsika. Ao amin'ny asan'ny apôstoly toko fa 7:10 ka ny 5:26 sy 7:10 dia manambara izy fa ny firenena rehetra avy amin'ny iray ihany dia namponenin'Andriamanitra ambonin'ny tany rehetra satria tendreny ny fotoanandro sy ny faritra fonenany. Ary ny tena mahafinaritra dia ity, tsy hoe miasa ho antsika fosiny Andriamanitra ny amin'ny andavanandro fiainantsika, manome antsika ny toerana sahaza sy ny fiainam-piveloman-tsika, fa eo ihany koa hoe moany izay manam-paniriana hitady an'Andriamanitra dia milaza amintsika izy araka ny toy eo amin'ny 5:20 fa akaiky ary tsy lavitra antsika rehetra izy raha tahiny mahatsapa izany fitiavana izany isika. Na mahatsapa isika na tsy mahatsapa, miasa ho antsika Andriamanitra ary efa eo akaikitsika, eo anilantsika mandrakariva izy. Ankoatra ny asa izay ataon'Andriamanitra mivantana, dia mbola misy ihany koa ireo izay mety tsy hitany masotsika. Ao amin'ny Hebreo 4:10 dia milaza izy manao hoe tsy fanahymanompo va izy ireny ny raha nanao fanompoana ho an'ny taranak'olombelona izay tokony handova ny famonjena. Miasa ho antsika mandrakariva Andriamanitra, miresaka ny amin'ny asa fanompoana izay ataon'ny anjely amiko sy aminao izany eto amin'ity tontolo misy antsika ity ho an'ny voara. Mety tsy hitan'ny masotsika tokoa izany satria voafetra ny fahitantsika, fa ny tenin'Andriamanitra dia manamafy fa miasa ho antsika Andriamanitra. Miresaka kely isika teo aloha makasika izao fotoana ifampiresahantsika izao izay ao anatin'ny ora masin'ny fitsarana. Zava-dehibe izany satria mbola tafiditra ao anatin'ny fomba fiasan'Andriamanitra manolotra ho antsika sahady eny amin'izay toerana misy antsika ny fafana mahatsapa izany fitsaharan'Andriamanitra izany. Ary eto dia marina manokana fa na dia ao anatin'ny fitsaharany aza Andriamanitra manolotra antsika an'izany, dia mbola miasa ho antsika hatrany izy. Tsara ny mampatsiaro ny fahitantsika teto izany fa Andriamanitra ray no namolavola, namorona ny zavatra rehetra ho an'ny olombelona. Ao anatin'izany ny asa famonjena izay heverina fa tena anisan'ny zava-dehibe satria tsy antoka fotsiny ny eto amin'ity tontolo iainantsika ity fa indrindra ny amin'ny hoavy. Raha Andriamanitra ray no namorona an'izany plan famonjena moa no ahalalantsika azy amin'ny ankapobeny, dia Jesosy Kristy zanany kosa no namita izany mba ho azo tanterahana eo amin'ny fiainantsika amin'ny alalan'ny fanahymasina izay ekentsika amin'ny fisafidianantsika izany asan'Andriamanitra izany. Ny fanontaniana mipetraka dia izao, ekentsika ve izany? Satria ao amin'ny Isaia 10:14, mpaminany Isaia dia nampitondraina izao afatra mezimezina izao manao hoe izaho dia izao ihany no Jehovah ary tsy misy mpamonjy afa-tsy izaho. Tsy afaka miantoka ny hoavy tsika isika maolombelona tsika fotsiny. Any amin'ny testamenta vaovao moa izy dia manamafy ny asan'ny apôstoly 4:12 manao hoe tsy misy famonjena amin'ny hafa, tsy misy anarana hafa ambanin'ny lanitra nomena ny olona azahoana famonjena. Ny fomba fiasan'Andriamanitra amin'ny alalan'ny
fanehoana amintsika ny maha izy azy andriamanitra fitiavana, andriamanitra ray, andriamanitra zanaka, andriamanitra fanahymasina zay anatanteraka izany famonjena izany raha tiatsika, dia anisan'ny vokatry ny fanehoana ny fahatsapana fa tiatsika andriamanitra. Raha tsapatsika zany fitiavana andriamanitra atsika izany, dia ho tsapatsika ihany koa ny asa famonjena izay ataon'andriamanitra ho antsika, ho asoanao. Alaivo sary an-tsaina anie hoe nandritra ny fotoana izay hitsaharan'andriamanitra dia miasa, dia mbola ao anatin'ny antsoina hoe planin'ny famonjena hatrany izany. Jesosy Kristy maty talohan'ny oran'ny sabata, ary mandalo izany sabata izany, oran'ny sabata izany oran'ny fitsaharana. Fa izany a dia nataon'andriamanitra mbola ivo ny famonjenantsika, tahaka ny hoe ao anatin'izao ora masina izao dia mitsahatra andriamanitra fa manamasina izy, mita izy. Ary alefa sary an-tsaina fa tsy mijanona ny rivotra izay fohantsika mba hananantsika fahavelomana, tsy mijanona ny rano izay mandeha ireo loha rano. Zany hoe ao anatin'ny fitsaharany andriamanitra noho ny fitiavany antsika dia mita izy, manamasa izy, miasa andriamanitra ry havana malala, miasa izy. Ahoana ny mety ho fantakarantsika n'izany hoe andriamanitra fitiavana ao anatin'ny fitsaharany dia miasa ho antsika? Isika ny mety tsy matakatra an'izany raha ohatra ka fantoka fotsiny amin'ilay hoe atao, fa eto aloha dia ny fitiavana andriamanitra miasa ho antsika mizava-dehibe. Ary marina manokana fa ny tenin'andriamanitra ao amin'ny Jaona toko fahasivy ambin'ny folo ka ny andininy fahatelopolo dia ny teny mihitsy Jesosy Kristy talohany nahafatesany manao hoe vita. Misy asa mpamonjena izay nokarakaraina sy nataon'andriamanitra nomboka tany amin'ny famolavolana ka hatraty amin'ny fanatanterahana no efa azo lazaina hoe ampy ny famonjena ny taranak'olombelona, famonjena ho asoanao, fientohana no avy zany. Fa ny fanontaniana mipetraka dia izao: ekentsika ve izany ho ampo antsika sa mila ampiana amin'ny alalan'ny izay ataontsika maha olombelona antsika? Ekentsika ve fa Jesosy Kristy tokoa ary tsy misy anarana hafa amin'ny mahampamonjy azy, satria mpamorona izy no ilay hany mpamonjy? Izy mpamorona ny mahalala, ny mahasoa asy anao, ary izy ihany koa no hamonjy antsika. Koa ao anatin'izao fotoana manokana izao dia tiana ny mitondra ambavaka izany fahatsapana izany mba tsy ho vokany eto amin'ity tontolo iainantsika, iandrasantsika ny ho avy ny mirapiratra izay homan'andriamanitra izay ihany, fa manomana antsika ihany koa amin'ny ho avy koa ankehitriny ary dia sitraka indrindra ny anonina vavaka makasika izany fahatsapana izany a ho asoanao, koa asaina ianao mba hiombona amin'izany vavaka izany. Rainay tsara indrindra, rainay amin'ny alalan'i Jesosy Kristy tokoa, ekena ho mpamonjy satria namorona, mahalala ny mahasoa voary. Misy ireo toejahatra maro isan-karazany tompo izay hitanay, eny mihoatra noho izany aza mbola tsy voambara teto. Asehonao mba hatsapanay tsirairay avy ny fitiavanao anay, miasa tsy ho amin'izao fiainana izao ihany fa manomana ny avy ihany koa. Koa sitrakay ny atsapa izany indrindra ao anatin'izao fotoana oran'ny fitsaharana izao, anananay fiadanam-po, aizanay mandray lesona ny amin'ny fahaizana mitsahatra ihany koa miaraka aminao, satria nandray famonjena izay efa notanterahana. Mampianaranay tompo atakatra ny fitiavanao andriamanitra ao anatin'ny andriamanitra fitiavananao, tanterao aminay tsirairay avy zany fatakarana izany mba tonga ny fivavahanay hifantoka tanteraka aminao andriamanitra. Tononona izany vavaka izany
amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Amen.